Gasy Tantara Gasy. Teny Mpamonjena. Nosoratan'i Voanginirina Francia sy Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Ony. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Sy Neige. Herilanto. Ary Bruno. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Olosoa sy Anjariliva no nanantontosa. Ary tena mbola mianatra be nga dina izany e? Aa, efa vita ny etimodiko fa mamaky baiboly fotsiny aho ka. Hay. Ary ho aiza ity ianao? Mba handeha hiaraka amin'ny ankizy hitsangatsangana any aho re a. Andeha nga dina? Hum, tsy ho any ako. Fa maninona ka? He, tandremo ange ny fitondran-tenanao ravaka fa vehivavy anie ianao e. Sady ireny namanao ireny, hum, toa hafahafa ihany a. Vehivavy lehibe nge ary Dina fa tsy zazakely intsony e! Asa noko. Ianao nefa midy tsy mivoatra amin'ny famakiana baiboly sy ny anganongano lazainy ao, hany ka tsy mahalala intsony ny fiainana ety ivelana mihitsy. Hum, mba tandremo ny vavanao Ravaka a! Izany ko! Sao dia hiteny ratsy ny anaran'Andriamanitra ary ianao ity? Tenin'Andriamanitra avokoa ny ao anatin'io baiboly io ary tantara tena marina. Eny e! Tsy hiady hevitra betsaka aminao eto aho fa mbola maika e! Mino aho Ravaka fa mbola ho avy ny andro sy fotoana hitarihan'ny Fanahy Masina anao aho, satria tsy afaka manatona an'Andriamanitra raha tsy efa tarihan'ny Fanahy Masina. Mazotoa ianao e! Noheveriko fa tsy ho avy letsy elah ry seza. Elah mihitsy lesy zao sisa nandrasana a! Tena ao lesy Rabainina sy Rabofy dia saika tsy tafavoaka a! Raha tsy nanao fika hoe andeha hianatra hira any amin'ny chorale zao tsy navelany. Le ty elah ve lesy mbola bedy foana ry sedra hatramin'izao? Ka efa cosine Rabainina mihitsy io e! Masiaka ange lty lery e! Raha mbola mipetraka ao aminy hono dia tsy maintsy manara-dalàna. Eh, tsy mba zay izany letsy a! Ao an-tanàna tsisy mibedy anay izany ao, zay tiako ihany io. Ary aona lty mise à pied an'lah ry Ranja? Tapitra a! Zany eh? Raha sandry io libre be io fa ny aty koa toraky ny an'lah e! Tsy maintsy manao jokotsoriaka. Aty ivelany tompony revy fa ao an-tanàna mody gisa e! Oay, andao hiala fa manomboka ny fety sy ny lalao e, ndao, haingana. Tsisy mihetsika eto isika fa mbola miandry an-dravaka hono e! Za indray ialahy le ty lesy tena manahirana mihitsy. Tsy aleo ve any vao mijery sipa hafa e? Andao ary ko. Eh! Eh! Naika andeha tsy hiandry a! Salut salut daholo! Eh, manao ahoana ry? Ah, noheveriko fa tsy ho avy ianao ko. Nahoana no tsy ho avy ka? Tsy maintsy tonga foana ny ravaka. Ohatry, fa inona ny hijerijeren'i Sandana e? Ohatry ny tena tsy mandona mihitsy aloha zao paozinao zao a! Ha, fa ahoana ary? Borio io volo lava be io dia lokoy! Dia mba ataovy sexy koa ny akanjo rehetra fa ohatran'ny tsy. Ka raha bedy amin'izany aho dia ahoana ka? Bedin'iza e? Radina ve? Ieko. Ka raha hiaraka aminay aloha dia tsy maintsy izay e! Ka ahoana? Sa sa tsy sa? Eny e, ho hita eo rangaha. Ho hita eo sa tena ho atao e? Andao re fa tena atao ary a! Mba Sady zay ary. tia ho atsy. Lasa izao ary ko. Gasy Tantara Gasy. Oly aty a! Tena mamo be lesy sandy zany e! Na hiravaka koa aza. Sady efa alina be izao ny androko. Tena bedy an'io marina ka. Ny anah aloha Rabainina permanence androany dia tsy ao e! Oay! Ary jereo fa tena mibagara ny olona indray ity rasanjany e! Jereo lany e! Ah, andao lesy ampiana! Oay ty e! Ok zay lesy e! Tena baolina be kely ity nareo mitsam zany e! Aleo fahaizana kely lesy e! Iny le lawa! Andao hikisaka ho afa ohatran'ny niantso polisy ange ity sipan'le bandy teo e! Oay! Tena za marina ny mpirafa andao hipaha! Tsy tafy e! Tena mamo be tsy afaka mitsoaka intsony ity. Sendra ravaka lesy vondrena fa avelao izay mitrama amizao ah. Ravaka, ravaka. Andao hitsoaka hivoaka ato haingana ndry e. Atero mody ary sanda, atero. Andao e, sedra fa tsy sanda. Oay, tena nirofon'ny polisy sanda sy ranja. Ody ô. Fa izy zao e! Vao lesy ry Dina. Eh, za ihany i Sedra ihany lesy a. Sedra? Fa ahoana ity alim-betily ity e? Efa andro amin'ny 11 alina sady nareo zany anie mamo e. Ampidiro lesy zay f'inona raha ny problème lah ampidiro va nge aloha. Midira. Ary izy ity tovovavy entin'ny lahy ity? Mamo koa angaha izy izany? Ary toa. Tsy mazaka tena mihitsy. Ka ny anabavinareo fizanay ity? Anabavinareo io? Ravaka ve? Mamy koa? Sady inona ity ataony? Toa notapahany ny volony sady nolokoiny menamena. Amin'izay akanjo mamoafady hatreny am-poto-pe fa fa ahoana izao e? Ahoana izao Ravaka? A? Ny loko izao ry Dina Zao ty sanda e Dina ataoko Sanda Sedra anie io fa tsy sanda e Sanda no miaraka aminy izy fa tsy za Nanatona azy fotsiny nalehako aty azony lazany Niady tany amin'ny alim-pandihizana tany Ranja sy Sanda dia lasa amin'ny polisy any izy mitsamy Tena zavatra tsy mendrika mihitsy anie izao ataonareo izao sady ditra tsy fampiseho maso. Aza miseho masina alohan'ny pape eo lesy elah ry bainina fa omeo lamba dia omeo fandriana hatoriana tapitra. Tena tsy lasa lavitra amin'izao ditra ataonareo izao nareo fa tsoriko sady tsy sitrak'Andriamanitra izao e. O leity efa hitorian'lah teny ve no alehako eto e? Aka tsy mety ka. Fandriana no andaniako amin'lah sa eto ambony seza lava eto aho no hatory ha? Hay eo fa tsy maninona, eo atao. Mety tsara tokoa eto bonne nuit ala io bavolay aloha eto any e zay Ohatray marina zay de efa rendrika amin'ny hamamoana zany tena loza ty nataon-dravako ty marina e Gasy Tantara Gasy. Eh, allo? Allo, Sedra? Eh, fa ahoana lesy, nanahoana ny lisany tany? Tena vao hita e! Mba hitadiavo sosialy aloha lesy dia mba voyage za sy Ranja. Tena ohatran'ny tsisy tsony aty a! Mba mi-demerde aloha lesy tahian'Andriamanitra elah a! Andraso aloha fa ho avy any aho rehefa avy eo e! Fa aiza no nitondrany anareo mitsam teo? Andraso ary fa atoroko an'lah e! He! Fa ahoana izao zavatra ataonao izao Ravaka? Izao e, izao hitanao izao. Mbola manana adidy hiteny anao aho Ravaka a. Zokinao anie aho e. Hum, f'izaho ve izany tadiavinao hidy aman-trano ato foana e, an? Tsy mba hiaraka amin'ireo namako ireo mihitsy aho. Hiaraka an'inona Ravaka? Hanao hadalana? Dia miteny aminao aho izay a. Sao dia hanenenanao lahy indray andro any a. He! Nenao dia sermonina lava foana, dia baiboly foana, dia miteny foana, dia. Mankaleo ka! Eh, mankaleo ka! Tsy maintsy miteny aho mba tsy hanadino an'Andriamanitra ahy koa indray andro any e! Fa tadiavinao hijery fotsiny amin'izao ataonao izao aho izany? Sa iray tsikombakomba aminao amin'izany koa aho? Atsaharo izao ataonao izao fa tsy mety a! Tena miteny anao aho Ravaka a! Avelao aho hirevy amin'izay tiako ry Dina a! Zato fiteninao e! A! Fiainana vao manomboka izao koa ve moa dia tediavinao sembatsembanina sahady e! Tsy izany no nandefasan'ny ray aman-drenintsika antsika aty fa hianatra Ravaka a! Tena tsy mampalahelo anao ve ny mahita azy ireo miezaka mifofotra mba hahatafita antsika e? Hono hoa? Fa za nga moa tsy mianatra izao e! Asa angamba raha izao no tonga any amin'ny poto-tsofiny a! Angamba dia ho tapaka lalan-drà neny, marina e! Hay! Ary aiza moa nefa no hainoany sy hahafantarany an'izany raha tsy ianao angaha no hitantara sy hitati-bolana any e! Sy hampiady amin'izany koa? Eny hoa e! Dia tohizo ihany ary ny ataonao dia ho hitanao ny vokany e! Tohizo! Aleo azy e vokany e! Ary samia koa rangahy manao izay mahafinaritra anazy fa aza mifampiteniteny a! Sh! Dia ahoana ry Ravaka? Aiza no hahita vola hamoahana an'izy mitsamy any fa fa ihany ange ireny e! Tena tsy mahita koa aho a! Dia tena tsy misy ve any an-tranonareo any e? Ny vola hofatra ny sakafonay sy Dina izao no ao. Aa, ka ampiasao aloha rangahy izany fa ho hita eo ihany avy eo a! Zay moa fa rehefa avy eo mihetsika e! Eny ary e! Andehana alaivo izany dia andao andeha. Andraso eo ary e! Ary tena tsy nampiova an'i Ravaka mihitsy ny teniko an! Marina raha mandresy lahatra azy akory. Ssss. Nidiran-doza niaraka tamin'iny Sanda iny koa izy ko. Sanda moa iny izy? Andriamanitra o, ampio ahy re e! Asa raha mba efa masaka ato izao ny sakafonay mba asa izay nataony ato. Ah, jereo manko. Tena tsisy na inona na inona mitokona akory ange ato e. Hum. Ary izy ara tsy ato an-trano akory fa lasa indray izany ko. Aleo dia ataoko fa tsy miandry an'izay ato tsy hanaovany ininona any akory ako. Andraso aloha haka vola hiantsena vetivety ka. Oadray. Ary toa tsisy vola mihitsy ato fa ahoana ary? Dia lasa andravaka ve sanatria? Lasa andravaka sy le sedra iny. Andriamanitra o, tena loza indray izany. Dia ahoana? Inona no atao amin'izany? Nefa dia vola sakafonay sy hofantrano anie iny e. Hmm. Tsy mety kosa izany ka. Tena tafahoatra e. Gasy Tantara Gasy. Merci lesy Rasedra. Fa ny volan-dravaka ange ity mila soloina e. Eny e, mbola miandry e. Ngo adino lara fa hofan-tranon'ny sakafon'izy mianadahy iny e. Ka mbola hi-demerda hivarotra an'ilay sigara mavesatra aloha leitsy ah! Zay vao mahita saosy zany. Fa mila mitandrina ihany aloha lesy fa sika anie vao eo ny violon e. O ry reto a! Aza atao vazivazy le vola fa matin'ny dina a! Ho hita eo any amin'izany fa aza mikirapaky ndry. Ah, ndao samy hiparitaka aloha fa gaigy be zao miandry any an-tanàna any e. Mbola hamorona lainga tsara lahatra. Hatraty io lesy a! Mba ohatranay ihany hoa, tsisy bedy, liberté! Sika sy ndry aloha mbola hiodina kely ravaka, andao aloha hikala lasopy fa ramaka be aho zany. Daoly e! Bay zany nareo mitsam e! Sur e! Gasy tia tantara gasy. Tena ohatran'ny tsy mendrika sady tsy mankasitraka an'izao fitafin'ny oloka lazainao izao aho ravaka a! Dia haninona anefa ianao Ka tsy mety e! e! Zao no tiako! Aiza ve rangaha ka vao miditra ny varavarana ilay olona dia sermona ny ataonao? Hum. Mba nitaiza antsika tamin'ny fahendrena sy ny ara-panahy ihany ireo ray aman-drenintsika ravaka. Ahoana re hozy dada sy neny raha mahita an'izao e? Ahoana? Nendry zareo efa fiainana lany andro e! Zao izao ny lamaody. Zay ny lamaody an! Ie. Zao ny ataon'olona rehetra sy ny sipa rehetra. Sa tediavinao elan'ny olona aho fa tsy maharaka? Hum. Aleo tsy manana toy izay naman-dratsy ravaka. Eh eh. Adabo ihany izany fa inona aloha no masaka azo hanina ato an-trano ato fa noana izany za e. Tsisy ao e, tsisy n'inona ao. Eo indrindra no iandrasako anao izao. Eh? Nataonao aiza daholo ny vola rehetra tato ravaka? Ha? Vola inona? Ianao nga adala? Ravaka. Tsy hita daholo anie ny vola saika atao hofantrano sy sakafo tato e, aiza? Ka aiza ary no ahitako an'izany e? Tsy hisy afa-tsy isika dahy irery ihany no ato an-trano ato. Za anefa tsy naka azy. Tsy maintsy ianao izany. Dia izay izany ko. Nalaiko ny vola namoahana an'i Sanda sy Ranja tany amin'ny cellule. Oay letia! Ary ahoana koa izany mifamelaka izany? Tafahoatra loatra ny ataonao Ravaka. Na tsy te hikasi-tananao aza aho dia voatery tsy maintsy hikasika ihany. Efa hita fa ianao ko mbola mitady andrainga ihany. Anaovanao an'izany angaha no nandefasan'i Dada sy Neny an'ireny vola ireny ka? Ry zareo angaha izao afaka handefa intsony raha tsy amin'ny iray volana manaraka indray? Ka ho soloiny ange ny anao e! Rahoviana e! Izao ato tsisy n'inona, dia inona izao natao ato? Efa mitady izy e! Manomboka mason'andro izao aho dia tsy ilaiko fotsiny ny arahanao amin'ireny dia vita. Iny sandasandanao iny ihany, iny no mamarina anao an-kady, fantaro izany e! Ka tiako ange izy ry Dina e! Ka tsy maintsy irahako, n'inon'inona lazainao. Eh, dia ho very ianao fa ataovy tsarako. Zao rangaha, rehefa tsy tianao na hita miaraka aminy eto a, dia mandehana miala mitoka-monina any fa tsy maninona a. He, fa iadavinao handeha aiza? Asa, miara-mipetraka amin'ireny namanao mpankafy baiboly ohatranao ireny. Hum. Tena ho sarotra ny hanova an-dravaka marina raha izao no mitohy an. Tena efa tafalatsaka lalina izy. Andriamanitro, inona re no ataoko e? Andeha hanao izay ahitam-bola aloha amidy sakafo ka. Hanao asa tselika angamba e. Za kosa aloha tsy hanakotaba an'i dada sy neny hanaitaitra azy amin'izao zavatra izao e. Dia manasa tanana ny aminao ary aho ravaka raha misy mahazo anao any a. Sao mba hila anadahanao ihany ianao. Za kosa aloha tsy handeha sanatria fa teto no nametrahan'i dada sy neny antsika e. Andeha hitady asa tselika aloha azahoana vola. Zay ihany. Gasy tia tantara gasy. Ity eto fa taminy anadahinao ry ravaka Radina Pasitera. Ny futur zaodahin'ny lahy iny e. Tena tsy mitovy revy amintsika io an! Elah sy izy no afaka miresaka ry setra. Elah mantsy chorale sady hianatra catéchomène. Ok ary fa very balle fotsiny fa tsy latsaka anaty ry bainina a. Aza matahotra lesy fa tsy maintsy mahazo namana anankiray tsika e! Hum. Ahoana Radina? Mba avia aloha fa aza mandalo fotsiny e! Manahoana nareo e? Mbola maimaika lesy fa aleo manaraka. Tena tsy te hijery ahy Dina. Raim fotsiny ange avia moa e! Ameo seza ray lesy izy ry Ranja a! Ao ary e, ty ny seza e! Misaotra e, misaotra anareo e! Hum, mba miara-manala hetaheta fotsiny ka! Ka inona mba metimety amin'ny valy izao? Jereo izay tia lahy e! Tsy tsisy bedy izany fa efa mifanao elah izao ny mpizaodahy e! Sa ahoana? Sady efa fomba nilaozan'ny toetr'andro koa lesy izany e! Ao mandraisa ao e! Ty, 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 ty rano ty angamba no sotroiko e. Any e, mety ty. Rano amin'ilay mahery be io an. Zany ve? Hein, whisky io. Ah, misaotra ihany zany fa tsy tsy hikasika aho fa ok zao ka, ok zao zalahy. Sao dia mba ty kosa ary no mety e. Ampireto kely aloha ry Sedra. Zahay. Hum, ahoana, milay a? Aha, aleo hiala kely aho ka. Fa ahoana e? Ry valy zany koa anie tena tsy... Ah, ry Sanda ny sefo mpanetsina an'ireny e, spécial io an. Zao an, hmm? tena tsy mety zao ataonareo zao ry zalahy a. Fa ahoana e? Raha tratra amin'izao nareo dia ahoana? Tsy tsy higadra? Ny aty indray lesy tsy matahotra fondro zany ah. Ratsy zao Fa nareo ve le lasa sarindahy e? Tsy ray mitetaka tsy. Toa tsy hifanojo mihitsy zany ny lalantsika raha izany ko. Zao ry zareo a. Ahoana e? Tadidio a, tempolin'Andriamanitra ny vatantsika, aza mba simbasimbaina e. Raha mba antsoin'Andriamanitra tampoka amin'izao moa nareo dia ahoana ary e? Valio a. He, tena lazaiko marina fa tsisy fitsarana tsony fa tonga de direct any amin'ny afo be nareo. Merci Pasitera a! Zay dina zay. Aa, aza resahana eto izany. Aa, kosa e, avelao izy haneho ny heviny. Tsoriko aminareo fa tsy afaka mbola hifampiresaka ohatran'izao akory isika raha tsy ny fahasoavan'Andriamanitra ihany koa. Zavatra tsy fantatro letsy izany a! Ny fantatro dia hoe velona aho izao, mihinana, misotro, miaina. Rehefa maty aho dia tapitra ny androko. Izay ilay fahafatesako, izay ilay faharandro. Sa lisan'ireo ve mino an'izany hoe fitsarana sy fitsanganana amin'ny tena amin'ny maty izany? Tsy mino ah! Tsarovy an! Tena misy tokoa ny fitsaran'Andriamanitra. Izy no namolavola antsika tamin'ny vovo-tany, ary mbola hitsangana isika aorianan'ny fahafatesana. He! Tsia kosa e! Avy amin'ny rajako tsika million d'années taloha sa tsy izany ry Sedra? Zany mihitsy ka! Ary tsy misy koa an'izany deuxième chance mbola hiainana izany fa rehefa maty dia jokona tsy miverina intsony. Izay no hanararaotana an'izao fotoana izao anie e! Hum! Tena diso hevitra nareo an! Ka izao, za manoro anareo ny zavatra marina sy misy. Ka miovà dieny mbola tsy tara loatra sao hanenenana izao ditra izao indray andro any an! Teny hitondra famonjena ho an'ny fanahinareo izao ambarako anareo izao e! Zay Tsy mandaitra aty izany letsy ah! Désolé! Hay, ary saika adinoko ah! Ho alohanay ny volan'lah fa aleo izay livre kely. Hein! Aa! Mahasoava anareo raha izany fa tsy handray an'izany vola izany mihitsy aho. Vidina zava-mahadomelina izany ve no andoavanareo azy ko? Hum! Dia misaotra mialoha tamin'ny fanomezana ary ko! Toa mahafinaritra ihany izany manana zaodahy pasitera izany ka! Misy avantage betsaka be a! Efa tena lasa lalina lesy zany finoan'lah zany Radina a! Eny e, fantatro daholo aloha zany tenenin'lah zany saingy sa mijabaka kosa aloha ny bandy e! Aleo ihany miaina malalaka ohatran'izao. Io elah chorale sy mianatra katekomena io anefa no hitsaran'Andriamanitra an'lah mafy io eh! Ô Radina aza ampihorohoroana kosa le bandy akama a! Marina izany ko! Raha izaho no eo amin'ny toeran'lah a, tsy mangatak'andro mihitsy aho fa zao dia zao ihany aho dia miova. Ah! Tena mbola tsy vonona lesy e! Tsy mahafoy ny revy sy ny ditra Rasedra a! Tena tsy sahy manao an'izany aho aloha, azon'lah, satria fantatro fa tsy vitako izany. Aleo andeha milamina ry bainina a! Zao nefa Rasedra a! Hoe ahoana? Tsarovy fa misy farany ny zavatra rehetra, zay ihany. Izany ô! Leity koa lesy ohatran'ny mitady ho resin'ny pasitera lahatra izany a! Minomino foana tsy. Ialao koa ilay chorale sy fianarana katekomenina raha mbola te hiaraka aminay e! Amoronako programme ialahy isaky ny sabotsy hariva sy alahady ialana amin'izany. Hitan'lah amin'izay. Aa, aleo andeha ry zalahy. Miala nenina aho ko. Ary manantena fa hiova nareo e! Lasa. Sarotra izany sady nofy e! Resaka hafa atao. Eh, misaotra ihany aloha nanala fahanginana e! Ary ndao ary zato izy raha tsy hirevy hiaraka aminay ko, ndao! Ny bavy laza lesy tsy resin'ny lalanitra nefa miaraka aminay eto. Andriamanitro ô, ampio ireny tanora toa ahy ireny mba ho tonga saina hitodika aminao. Irao ny Fanahinao Masina hitarika azy ireo hiova fo fa ny mpanota mibebaka no tianao, ary zanakao tianao izahay rehetra. Amen. Oh letia ry Sanda, andao hiala lavitra eto aloha tsika fa tena ohatran'ny misy blem. Fa ahoana le aza? Tena ohatran'ny nisy nitsongodia le nilivre ny entana teo iny. Ah, tena kôsy ve? Eny oa. Ah, iza aloha ny vola e? Ah, ty e. Ah, reny, reny daholo eto any. Tena marina tokoa le ty e. Misy polisy tamy makaty ireny. Ary misy analavitra aloha elah fa aza manantona anay aty a. Andao hikisaka Ranja. Ary tandremo hanontsana fa izay tratra aloha dia any a. Ho hita eo ny suite fa rehefa avy eo e. Zay fa lasa e. Tsy mihetsika eo elah a. Esory iny blouson ivelany iny dia avadio daholo ny paosin'lah rehetra. Haingana lty e! Aa, tsy misy niniana aty sefo a! Ein, ary ndao elah manaraka anay. Araka ange ny lalan'lah hatramin'izay e! Andao lty e, andao! Tena lasan'ny polisy sedra le! Dia ahoana ity? Andao aloha hiala lavitra eto dia eo hita eo izay atao e! Ravaka! Ahoana? Toa maika be fa misy vonjena angaha? Ie, mbola misy asa ataoko e! Manampy an'i Dina manao serveuse ery amin'ilay hotely ery aho. Ary iza ilay bandy niresaka taminao teo? Hay ve e! Client mpankao amin'ilay hotely misakafo ao matetika iny e! Tsy ilaiko miresaka amin'iny bandy hafa intsony ianao, ankoatra anà dia i Sedra dia i Ranja. Mazava? Ka. Tsisy ka ka! Inona ianao? Ay! Ay! Fa maninona any asianao totohondry mafy be ohatr'izany e? Ay! Fanina marina. Fa ahoana kosa izao ry Sanda? Tsy manan-jo hamono azy toy izao ianao an! N'inon'inona antony, tandremo an! Mitady koa angaha ialahy an? Eh! Tena olona tsy matahotra an'Andriamanitra ialahy ity e! Ny aty letsy tsisy atahorana izany an! N'iza n'iza! Izany Andriamanitra ialahy izany invisible any! Izany foana no antsontsony eo! Tena maratra vaky ra be mihitsy Ravaka! Jereo ny molony fa tena simba mihitsy! Dia n'inona ialahy e? Kristiana lty tsy hiady an-dalana toa an'lah zao ah! Ho hanenenan'lah amin'ny andro tsy ampoizin'lah zao vava ataon'lah zao fa dia fanaovan'lah fanevatevana an'Andriamanitra fotsiny zao zao. Ary ianao Ravaka, tsy ilaiko miaraka amin'io sandy intsony. Olona efa mamono anao toy izao ve mbola iarahanao ihany e? Avereno kely ny vavan'lah ry Dina. Avelao izy ry Sanda a! Za no miresaka tamin'olona fa tsy izy. Avelao izy hamono raha hamono e, ho hitantsika eo. Aleteo tsara ao anatin'io loha kelin'lah io ry Pasitera Dina zao teniko zao a! Fa raha mahatratra olon-kafa miaraka amin'i Ravaka aho, tena tonga de elimineko mitambatra ry zareo. De i Ravaka sy ilay bandy zany, teniko amin'lah zay, ny aty letsy tsy matahotra gadra zany ah. Indray ry Sanda. Ary raha ianao koa ry Ravaka, tsy ho afaka mandrakizay tsony ah. Hatraiza lesy no efa nitadiavako an'i Letika? Hay lozan'ny mibagara ato indray. Ajanony any aloha izany kozy izany rangahy fa andao a! Sedra ary ny dobo any Antanimora tsisy mpamonjy sy mpikarakarako. Andao aloha kozina ny ray aman-drenin'i Sedra e! Tsy maintsy lazaina azy fa efa grave loatra ity ko. Efa tany amin'ny bebeany sy ny dadabeany aho e! Lasa affecté ciment hono ny baininy dia any koa ny bofiny e! Tsisy fantatr'ireo dadabeany sy bebeany akory ary izay ataony fa lazain'ilery hono hoe manofa trano aty akaikin'ny fianarantsika aty izy. Ohatray le aza! Ie, dia maka vola any foana handoavana hofan-trano sy miala mandry matetika e! Danza be koa le fikan-dRasedra ka! Dia inona ary ny paika le? Nisy garde natomboka tany fa mila vola be lery. Ny entana sisa tsy lafo ao anefa tsy ampy an'le vola akoriko. Andao rangahy hiketrika opération hafa. Inona io? Uhm, andraso aloha e. Mipetraha aloha elah ka. Uhm, taiza aloha re? Le hotely asan-dRavaka sy Dina. Uhm. Jerena rapide ny planina. Mody tsenaina matetika eny kala de ampiresahana aty am-pianarana. Dia ho hita eo ny tohiny. Ka ketreho aloha ary zany e. Mihitsoka any sedra raha tsy may tsikako. Za aloha andeha hanao livraison e. Mitambatra ihany ny S avy eo. Ok lery fa tandremo tsara koa a. Zao tratra any koa ialahy dia eo lisany raisina. Ok e! Gasy Tantaragasy. Tsy tiako intsony ny iarahanao amin'iny Sandy iny Ravaka, tena marina e! Henonao tsara teo ny teniny. Vitany ny hamono antsika rehetrarehetra. Noho izany, tsy hitako ny atao e. Handroso aho maty renibe dia hihemotra indray koa nefa maty raibe. Hum, tsy hitako ny atao ka. Tsisy an'izany Rava ka. Rehefa vonona ianao hiala aminy manampy anao ny Tompo. Izany koa anie ny ivavahana e. Tsy ho mora resin'ny ratsy toy izany ianao. Za aloha tsy matahotra e. Tsisy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao izany Rava ka. Izao e, handresy lahatra tsikelikely azy aho hiovany. Hum, hum. Azo atao ihany izany saingy mila faharetana be a. Eh, hiezaka aho e. Za anie tia azy ihany Dina e. Saingy le toetrany. Aa, na ny toetranao koa aza amboary Rava ka. Lasa manara-drenirano ve rangako? Miovà aloha ianao vao manova azy e, izay fotsiny. Eh, hum, efa amin'ny 5000 izao e. Sao dia tara fa andao aloha handeha hamonjy an'ilay asa tsika. Andao ary e. Eko ny molotrao ty mangana sady mivindina be ko. He. Ty miditra ity Sanda. Ha? Ary haninona aty ary? Inona ny atao anao? Manahoana e? Manahoana? Ay efa sitrasitrana le molotrao, lasopy atao e. Andraso vetivety ary e. Mangalà toerana aloha a. Ary to ary to tonga aty Sanda ravaka. Natoronao azy angaha ny toerana ka. Aa, nanaraka antsika avy ao aoriana angamba izy ko. Mitsikilokilo amin'ny hasarotam-piarony e. Hmm. Tsy tiako mantsy sao dia ato indray no hila adina hikafikafiko. Inona nefa hono no ilainy e? Lasopy hono e. Ay. Ehi! Mora atao ny opération raha izao fahitako azy izao ka. Andraso aloha tadidiana tsara ny planina. Ity ilay lasopy? Ay, misaotra akia. Izay ihany sa asiana zavatra hafa? Misy nay moa izao dia bolety sy hena baolina koa. Mipetraha aloha ianao e. Fa ahoana? Jabaka ange Rasetra e. Mila vola be hamoahana azy indray izay dia sao dia mba misy afitsoka aloha any. Mm, tena tsy manana tsony aho a. Izao hitanao manao asa tselika izao izao izay sy dina. Ary aza soloina ilay vola tokony atao sakafo sy hofantrano. Dia izay izany ko. Tsy maintsy mahita vola nefa na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana fa tsy afaka hanary an'azy ihany tsika. Sanda a! Aza dia manao zavatra be tsy tokony ho vitanao ianao e! Sao lahy ka hidoboka any daholo e! Tsy ianao mihitsy no niteny an'izany e! Sa nosasan-dRadiana tao indray nga ny hadidokelinao? Aleo aho hiala fa misaotra e! Iny ny vidina lasopy. Misaotra. Rahampitso andeha hamangy an'i Setra izahay sy Ranja. Raha handeha ianao dia alaiko aty. Ho avy aho fa aza maka aty ka. Ok ary e. Gasy Tantaragasy. Ao miketrika sa ahoana e? Ao tsara fa tsy taitra ialahy e! Henoy tsara a! Misaron-tavy tsika mitsam makany raha dia mariva fa zao aloha andeha hijery kely an'i Setra tsika. Miandry an-dravaka aloha fa ho avy eo koa hono izy ko. Dia misaotra an'i Lisy ny tonga nijery aty sady tsy manary ahy toy izao a! Fa zao a! Afeno amin'ireo ray aman-dreniko izao zavatra mitranga izao fa raha fantany izao tena assureko tonga dia maty tapaka lalana rabofinay. Iny mantsy efa tensionnaire. Tsy ho ela lesy dia hivoaka ato ialahy fa aza matahotra ry lery e! Efa mihetsiketsika izay mitsam. Misaotra lesy a! Ndry. Ary maninona kay molotrao sy endrika io ry ravaka? Ah, mamy re dia nenjera. Ohatray. Aa, ary sao dia mba novonoin'i Sanda kosa e? Ah, anka, nenjera aho ah, nenjera teo an-tokotaninay. Ah, zay aloha lesy fa mbola misy ketrika ataonay koa. Uh, mahavità soamatsara ary e. Bay Rasetra, ah, courage e. Misaotra lesy a. Ary avy taiza nareo? Avy nijery an'i Sedra tany am-ponja, fa ahoana? Za koa angamba mety mba hijery azy ihany ka. Zao? Hum. Aleo rahariva alohan'ny hiasako ka. Te hankahery sy hiala nenina aminy ihany aho ko. Dina? Ie. Manahoana ny fahasalaman'i Ra? Eny, na mikohaka kely ara aloha za salama ihany e. Mhm. Tonga hankahery an'i Ra letsy aho. Fantatro fa tovolahy mivavaka sy mino an'Andriamanitra ialahy ry Sedra. Nosombain'ny devoly ialahy. Ka tokony hiady anefa ialahy e. Raha tsy izany dia izy no hanapotika ny fiainan'ilahy a. Dia miteny aho izay. Oh, oh, Tiridina. Mino ve lesy ialahy fa mbola hahavita hiova sy hitandrina an'ireny toritenin'ny pasitera rehetra ireny aho? Sedra, sedra, vitan'lah lesy izany a. Izao a, mivavaha lahy a. Dia miezaha miala tsikelikely amin'ireo ratsy io. Rehefa ao amin'ny lalo ity ny finiavana sy ny fahavononana dia hanampy an'lah Andriamanitra, azon'lah ve izany e? Eny lesy a. Misaotra. Fa mba mivavaha ho anah ihany koa. Sao tsy vitako ireny. Eny e, hivavaka ho an'lah a. Dia hivavaka ho an'lah koa izay e. Tsarovy lty fa ny Tompo tsy manameloka sy mitsara izany e. Miandry an'lah hitodika aminy izy mba hiverina aminy ialahy. Izay Andriamanitra izay. Manome toky an'lah fa hiova raha vao tafavoaka soamatsara ato. Misaotra lesy e. Zava-dehibe izany tenin'lah izany ary henon'Andriamanitra izany e. Anjaran'lah ny sisa ry sedra a. Hiezaka ary Tiana. Enga anie lesy ho tanteraka izany e. Izay lesy fa veloma ialahy. Dia izao, iny. Iny lesy misy vola kely ampiasain'lah. Misaotra lesy ry Dina fa tena mana-namana. Tsisy isaorana lesy e. Izay fa lasa a. Eny ary e. Mahatsiaro reraka aho izany ry Dina. Ny fianarana ity enjehina. Ny asa koa tsy maintsy vonjena ny hariva. Eh eh, aza kivy Rava ka. Efa ho vita ange ny fianarantsika e. Fa izao an. Tokony hiezaka mafy ihany tsika mba tsy ho very maina ny herim-pon'i Dada sy Neny nandefa antsika aty kosa e. Eny ary e. Fa ahoana hozy Neny hoa tamin'ny ianao nidina tany e? Ka tsy afaka hanome vola antsika intsony izy Ravaka. I Dada ary eo tena tsy salama a. Izany ve? Soa fa misy an'ity asa tselika ataontsika ity aloha mba hanetsemana ny banga e. Na dia ny fotoana andehanana any an-tanàna aza izao tsisy akoriko. Ka za azy iny nihelina kely vetivety dia lasako. Ary aa andao hody amin'izay tsika fa efa amin'ny sivy sasany alina ange izao Ravaka e. Andao ary e. Aza misy mihetsika. Ah, tonga dia midaboha amin'ny tany daholo fa boleta mifaha ny dian-tanako ity a. Lanitro, tena jiolahy reto. Tsy misomoka izay a. Patro, tairo omeo aty daholo ny vola rehetra ao anatin'ny caisse ao, tairo. Ary haingaikaingana e. Zaho tifiriko. Ataovy ato anatin'ity kitapo kely ity. Zay, tapitra daholo e. Zay lesy e, andao. Bye bye tout le monde. Gaigy o, tena jiolahy mpandroba ireny. Ah, ary nisy zavatra nipitika avy tao anatin'ny paosin'ilay anankiray ah. Andraso alaiko ity ampirimiko ato am-paosiko ato aloha. Ahoana e? Tsisy naninona ve tsika teo e? Tsisy e? Tsisy naninona? Tena lasany daholo ny volana reto a. Andriamanitro, saika tsy tonga taty hatrany marina a. Ary idio lakile haingana io ry Dina sao mbola manaraka aty ireny a. Aza matahotra e, tsy manaraka aty intsony izany ireny. Efa azony tany izany izay nalainiko. Eh, jiolahy roa lahy fotsiny fa manao saron-tava daholo ry zareo teo e. Ah, tsy menatry ny hamono ireny mba hahazoany izay tadiaviny ko. Fa nisy zavatra latsaka avy tao am-paosin'ilay anankiray a, ilay namoaka kitapo kely iny. Tazako iny nitsimponinao iny e. Eh? Inona tokoa iny ravaka? Aleo aloha jerena e. Mhm. Ty, ty ilay izy. Ao e. Ay. Ary toa portefeuille kely. Eh, Sokafy e ravaka, sokafy e. Mhm. Ary ary ohatry ny Hmm? Andriamanitro kara-panondro ny sandy ity. Mazava izao. Tena i Sanda sy Randra izany ireny mody manova feo sy manao saron-tava ireny Ravaka. Tsy nampoiziko. Tena loza izany. Dia tena vitan-dry zareo ve? Oadray, lasa jiolahy ireny e. Tafahoatra loatra izao ataon-dry zareo izao ka. Sanda, Tsia. Ie ka, izao no vokatry ny ditra tsy voafehiko. Heverinao moa izy fa tsy hanonona ny anaranao koa raha tratra any? Tsy noeritreretinao koa izany? Tsia. Ovaovako tsony ve? Sa hiala aminy aho? Hmm. Izao ravaka. Eh? Andramo ihany aloha fa ny anjarantsika sy ianao dia manova sy manavotra ny olona amin'ny fanahiny e. Mba tsy hanadinana antsika koa izany ange e. Ampio aho Dina. Ah, eny e, hiezaka tsika mianadahy hifanampy amin'izany e. Eh, misaotra. Ah, salut daholo ny bandy akama e. Misaotra lesy fa tafa ihany ny bandy e. Fa zao, hmm. hiketrika be hianatra amin'izay sao tsy afa-panadinana io. Ao aloha ataovy ny refy mafana letsy e. Tena miala tsiny fa ohatran'ny tsy lasa tsony. Zay elah zay a. Fa nisy nampiova angaha tany ity e? Sa ohatry raha Dina indray ity tamin'ity? Ah, zao no izy e. Voaroaka tamin'ny asanay tao amin'ny hotely daholo izay sy Ravaka. Tapaka hatreo ny fidiram-bola kelinay no niraisany. Dia inona moa ny idiranay amin'izany? Misy idiran'laisany mihitsy e. Inona, inona ity? Dia an'iza ity fa latsaka tany, ha? Oay, toa kara-panondro. Ay ve? Ie, dia ahoana e? Zay mitsam ilay izy dia haninona ialahy? Hanontsana? Eh, tsy azoko an, fa ahoana e? Zao lesy ry Sedra, hmm? nandroba tao amin'ilay hotely niasanay sy Ravaka izy roalahy e. Mba hamoahana ny lahy tany am-ponja e. Zao dia fahito ilay hotely. Dia nikatona ary voaroaka izay mianadahy. Izany dia noho ny nataon'izy roalahy ihany. Nanao saron-tava sy nitondra basy izy ary nanova feo nanafika tao omaly alina. Ah, zany ve? Mampiova zavatra ve zany e? Sa te hi-coince tany ialahy ry Sedra? Ah, tsia. Saingy tsy noeritreretiko hitatra be ohatran'izany kosa le izy a. Le fanaovana livraison ana zava-mahadomelina zao no tokony hajanona amin'izay. Hisaraka tsy ho ekipa intsony koa ve no tian'ilay ho tenenina sa hoe ahoana e? Ah, tokony mba hiova kosa lesy tsika. Inona? Zay fonja kely tsisy dikany iny ve letsy no nahazo an'lah de nanova loha an'lah toy izany le? Ny revy mitohy ihany f'izay ataon'lah ihany io e! Izay te hiova kosa aza sakanana e! Fitiavana anareo koa ne nitenenana an'izany e! Raha ratsy saina lesy aho efa tongako tany amin'ny polisy tany amin'ilay patron anay iny karatr'elah iny ah, zay ihany. Marina kosa ange izany lazain'i Dina izany e! Lasa elah mandeha any rapasitera fa tsisy mila izay morale lah mihitsy koa aty e! Ataovy ary. Ary andramon'lah koa ange no mibabababaka any amin'ny pra any e! Ny fatin'lah no mody any ambanivohitra any. Ssss, ok lesy fa inona ary ity a? Izay décision an'lah koa lesy raiso a! Tsy fanerena io. Gasy Tantara Gasy. Ndry! Fa, fa inona ity mampitomany an-dravaka e? Hmm. Tena kivy ary Dina. Mm. Angamba tsy hiova intsony Sanda. Efa niteny azy koa aho. Aza malaky manary toky aloha e. Aleo hiasa ny fanahy masina ravaka. Sa tsy hiaraka aminy intsony aho dia aleo vonoiny any. Hmm. Zao aloha ravaka. Eh. Mety ho ianao anie no fitaovana entin'Andriamanitra manova azy e. Tsara aloha rehefa tsy nisotro niaraka tamin-dry zareo intsony ianao e. Toy ny teo aloha. Jereo fa na hisedra aza izao mihatonga saina tsikelikely a. Dia ho tonga saina koa izy amin'ny farany. Mm. Azafady fa nalaiko ny baibolinao. Ah, tsy maninona mihitsy. Ravaka, ianao izany anie hafahafa e. Manana olana ankoatran'izany angaha ianao io e? An? Mm. mm Toe-jaza ary Dina. Ah? Zanak'i Sanda. Ary efa roa volana ny kiboko. Maninona hoe ravaka? Zany hoa, bevoka roa volana aho. Tsy maintsy ho lazaiko an'i Sanda anefa izany. Asa izay ho tohiny. Fa ianao. Fa mba adikao amiko hoe ity teny ao anaty Baiboly ity ry Dina. Mhm. Aiza e? Aiza hoe? Io, vakio nge e. Loza ho anareo zanaka maditra. Teny marin'ny Tompo izany. Manao fikasana ianareo nefa fikasana tsy avy amiko, ary manao fanekena nefa tsy araka ny fanahiko, ka dia manampy heloka ny heloka no ataonareo. Midika ve izany fa tsy maintsy hahita loza? Zao ravaka an. Afaka mivavaka tsara ianao. Dia mibebaha. Dia foanan'Andriamanitra izany loza izany. Tsy maintsy ho any aminy aho izany ry Dina a. Avy eo aho miverina eo mianatra hanao famerenana hiatrehana ny examen rahampitso. Ah, mandehana ary e, mandehana. Eh, lasa. Andriamanitro, ianao manana ny hevitra hiheveranao anay, dia hevitra mitondra fiadanana fa tsy loza. Tantano ny dianay tsirairay avy tsy ho very. Amen. Ha, Mademoiselle Ravaka marina, noheveriko fa maty tany azako. Zay vao afaka angaha ny fonao? Tsia ry Sanda a, mila miresaka aminao aho. Hoe ahoana izay e? Sao dia toy an'ilay resaka tamin'ny ray iny aloha fa leo aho a. Ary ity aloha sao hifoka kely e. Tsy mila fa aoka izao e. Ay, ka inona ary ilay resaka e? Mila manova toetra sy fitondran-tena ianao ry Sanda a. Satria ahoana? Satria ho raim-pianakaviana ianao atsy ho atsy fa bevoka. Mbola tsy za mihitsy aloha izany ho papa zany a! Tena tsy vonona aho. Ay! Ka hisaraka izany? Esory aloha izany zaza izany e! Mitohy ihany ny fiainana avy eo. Ianao indray tsy tafasaraka amiko izany e! Sanatria ny hamono olona ry Sanda a! Na oviana na oviana tsy hamono ny zanako aho. Bon, dia izay ataonao izany, aterao dia omeo izay mila an'azy e! Be koa ange ny tsy miteraka mitady zaza amin'izao e! Ah, ndray, izany ve no mba valin-teninao ry Sanda? Ehe, tsisy ankoatran'izay ko. Mandehana aloha mody mieritreritra ka. Tena olona maty eritreritra ianao ry Sanda. Tsy nampoiziko. Zay, lasa e! Mandra-pihaona ary e! Manahoana Ravaka? Salama tsara. Henoko daholo ange ny resakareo Sanda teo e. Izany hoe tao ambadika tao aho. Faly aho Ravaka nandre ny teninao. Tsy hamono olona ianao. Fahotana lehibe koa ny anie izany e. Na za koa aza mba te hiova tanteraka toa an'i Dina. Nitenenina mantsy tany am-ponja. Dina? Ee, nitsidika tany izy. Hay ve? Ary tsy niteny an'izany tamiko izy ah? Fa tena olon'Andriamanitra iny anadahinao iny ry Ravaka. Tsara ho tahafina mihitsy. Za kosa aloha tsy hamono olona izany e. Marina mihitsy izany akia. Indrindra hoe zanako silako ny aiko izao ve? Aa. Ary tsy hanome azy olon-kafa koa aloha za e. Efa potika ny fiainako ry Sedra, azoko sorohana ny ambiny. Tsara izany tanjonao izany e. Oay, tia manatona antsika ity Sanda. Misy resaka confidentiel angaha izany? Sady elah zay tato ato ry Sedra efa mitady hanary namana mihitsy a! Tsy tazatazana mihitsy lery. Za kosa aloha tsy manaiky e! Rasta niaraka ihany ka hoe sola vao hifanary. Miala tsiny lesy ry Sanda a! Fantatr'elah fa examen rahampitso. Miantoka ny ho avy ray manontolo izany. Aleo aloha hibozy tsara. Salut daholo ry zalahy a! Dia aiza sy aiza ny trace amin'izao? Ah, tsika mitsam-marera aloha ny anio fa manaraka ny sisa e! Fa ahoana? Miala daholo angaha ny akama re? Ohatry ny mihamikisaka tsikelikely lesy Rasedra a! Ravaka indray manangana tantara hafa koko. Sao dia mba tokony esehina ihany ho'a ity ny amin'ny Dina sy Sedra e! Re vaovao. Sao dia mba tsara ihany le feeling an-dry lerony e! Fa le ty ve mitapy e! Ialana daholo izany ny pasy rehetra fa andeha hiondana baiboly! Eny ho'a ka sao dia mba milay ihany fa andao andramana aloha e! Ahoana tsara moa le hoe mivavaka? Tena mi-deroule le ty le! Andao hiala fa tsy mirediredy. Ody ry Dina a! Mandroso lesy Sedra, mandroso ialahy. Ohatray, fa nga tsy hijery valin'ny examen e? Andeha mihitsy ka, andeha letsy e! Za koa ho avy a! Ha! Tsara lesy zany postera be an'lah ato zany a! Ohatray. Za no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Elah tiako letsy ry Sedra. Reny letsy ny ahy no betsaka ato a! Tenin'Andriamanitra lesy no ato a! Tenim-pamonjena no mandravaka ny rindriko ato lesy ry Sedra. Tena mba te hino ohatran'lah lesy a! Za nge zao efa miezaka mitsoka an'i Sanda sy Ranja ihany fa ohatran'ny manao menace be ry lerony e! Fandrahonana mampihoron-koditra. Zany ve ry ty? Mhm. Ah, Zao lesy ry Sedra, Eh. inona no atahoran'lah an'izany fa zao a, Jesoa ihany banjinina. Maty koa aza ialahy fa hiaro an'lah izy rehefa izy no arahan'lah e, zay ihany. Sedra. Ahoana Ravaka? Na za koa aza ange matahotra an'i Sandy e. Tsy hitako izay ataoko. Za nefa ohatran'ny tia azy ihany. Nefa fantatro fa tena vitany koa ny hamono anà. Aa, henoinareo aho aloha an. Ato anatin'ity Baiboly iray manontolo ity an, dia misy teny hoe aza matahotra, ary miverina in-365 io. Izany hoe raha ampitomboina dia 365 andro e. Izany hoe indray mandeha isan'andro Andriamanitra miteny amintsika hoe aza matahotra. Azonareo ve izany e? Ny dikan'izany an, miaro izy ho an'izay matoky azy. Zany ve ry Dina? Tena marina lesy izany ry Sedra, manano lahy finoana. Sambatra lesy elah. Aa, andao andeha hijery valim-panadinana e. Otry, fa inona koa ity ataonao ity ry Sanda a? Toa norovitinao ny résultat. Ka tsy afaka ny bandy e! Tsy mety kosa lesy zao ataon'lah zao a. Ka hanerika sa hanavandra e? Ho hay le ty e! Ah, za aloha tsy hiady amin'lah fa aza atositosika elah ohatran'izany e! Hay ve ka nosa ihany e! Ity lesy no valiny a! Io! Mifanaraka tsara ny anaran'i Sedra sy Dina Ravaka. Io jereo e! Afaka nareo telo mitsam e! Misaotra an'Andriamanitra Ray ô fa afaka soamatsara zay a! Misaotra anao zay Andriamanitra. Ary aza miteny an'izany aty elah fa zahay anie zanaky ny aizina e! Fa hono hoa lesy ry Dina? Fa tena tsara ve zao Jesoa an'lisany zao aloha e? Azo andramana? Eh, olo ty Ranja, andramo ka zahao fa tsara Jesoa, tena ao anaty baiboly ange ity zany e. Tena ohatran'ilay izy zany ko. Ary elah koa kay afaka ry Ranja? Ie, tamin'ny délibération. Efa saika tsy afaka a! Ih, tsy mampiova n'inon'inona rangahy zany afaka sy tsy afaka zany ah. Diplôme zany anie tsy miteny an'izao e! Bizina ihany! Fa andao aloha fetena na izany aza. Ambom-bola misy aty fa tsy eto ny fetentsika azy a! Rafakapitso misy revy any Ambatolampy any. Lasantsika ny skotera. Ka ahoana? Sedra, Ravaka, Dina, andeha! Ah, za aloha mbola hieritreritra e. Nanomboka oviana indray ity ialahy ity no mieritreritra Rasedra a! Gaga amin'lah indray aho izany. Sady rehefa avy eo ange samy miparitaka ihany e. Ary Ravaka ahoana? Ah, reraka be aho. Izao ny teniko a! Tsy maintsy mandeha daholo. Tsy misy mahazo miala pa zany, azo! Raha tsy izany dia asa fotsiny. Aa, za aloha tsy amin'izany Rasanta. Elah efa fantatra e! Tsy mila pasitera akory angaha any ah! Ka henoy aho, amin'ny fito maraina ny fotoanantsika eto raha afaka pitso. Ie, zay zany e. De samia vonona daholo e. Za manana basy mifahana a! Tandremo! Zay aho vao tena hamono olona raha tsy hum hum. Zay fa babay daholo e! Dia ahoana izany ry Sedra? Inona ny hevitr'ialahy fa toa... Andeha ihany aho lesy a! Eny e, ary farany tena farany izao. Avy eo aho tena hanompo an'Andriamanitra amin'izay. Hum, hifony aminy aloha izany tenin'lah izany fa tsy mety a. Mijanona ihany ny tena tsara fa an'lah ny safidy anie e. Eh, matahotra an'i Sanda lesy a. Eh, no Andriamanitra ve ity? Asa, ary ravaka. Inona no mampitomany anao io? Raha tsy nanam-pitiavana an'iny Sandy iny aho ary raha tsy nitondra ny zanany atao an-kiboko dia natolotry ny manam-pahefana izy. Na inona na inona vokany. Ah, zo ravaka. Hain'Andriamanitra foana ny mikapoka azy amin'ny andro sy fotoana voatendriny. Fa ianao ve hijanona sa handeha, an? Hmm. Andeha aho e. Hiala nenina farany ndrô miova ihany izy. Eh, Ranja iny zo efa mba manomboka miroro saina koa. Liana amin'i Jesoa sy ny fivavahana izy. Izany arako. Mandaitra ny tenim-pamonjena e. Afaka manova ny fo vato ho fo nofo hoa Andriamanitra. Hay tonga daholo tsika. Hmm, tsara mihitsy aloha rehefa mahalala baiko e. Ary Dina koa hanao inona aty? Tsy handeha ho any am-piangonana ange akory tsika e. Sady tsisy moto ho Allah aty e. Ss! Anaty tranon-dravaka lesy aho ry Sanda. Ny Tompo anie homba anareo e. Misaotra Pasitera. Ah, misaotra lesy ry Dina. Zay elah zay a! Tsy momba ny zanaky ny aizina zany lesy ny Tompo a! Ah, tsara zany e. Rehefa tonga aty aho lesy ohatry ny tena andeha handalina baiboly kely mihitsy aloha. Marina e. Ohatry ny mahaliana anay ihany le izy. Tena kao elah. Andao andeha fa tsy sao taraiky eto indray. Mangatak'andro avokoa izany olona rehetra izany ny Tompo. Aza mandre ny andro lava e! E! Ary manganohano be ravaka. Izy zanany no mikambana moto, dia Randra sy Sedra. Sedra koa tsapako fa tena malahelo. Ireny fa lasa, lasa. Ary efa tena dify lavitra. Gasy tia tantara gasy. Ha, avotra indray aloha e. Vonona handray anay sy Ravaka hiasa ao aminy hono ilay toeram-piasana nalehako. Misaotra anao aho Andriamanitra. Ndeha hidina hijery an'i Dada sy Neny aho aloha. Dia amin'ny fiverenan'i Ravaka avy any dia miasa avy hatrany indray izay mianadahy. Aza mandeha mafy loatra ry Sanda a! Sady mamo koa ianao nefa hitondra moto. Aza mimenomenona rangahy fa midina mandeha tongotra rehefa matahotra a! Andriamanitra ô! Aza mirikerika aty ohatran'izao ianao ry Sanda a! Lalana jerena. Sanda! Andriamanitra, vao mainka alefa mafy. Hantsana be nge io avy aty ankavanantsika io e! Tandremo! Inona ary ty ataon'i Lery? Toa ohatran'ny lalaovana ohatran'ny cross fotsiny ilay izy ity. Ohatray! Andriamanitra ô! Tena ni-dérape ry zareo. Sanda! Sanda! Andriamanitra ô! Vonjeo! Maty! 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 Ry lanitra ô! Tena latsaka any anaty hantsana ny sanda sy ravaka ity a! Loza marina! Ajanony le ty a! Ty lozan'lah miherika any koa! Ranja a! Vody hazo be io aloha io! Aiza zany? Ah, marary, marary be. Tsy, tsy afaka mihetsika ny tanan'ny ilako sy ny tongotro. Potika moto. Ry alavitra ry Ranja. Maty sa velona? Ranja! Ranja! Oay, tena tsy mihetsika izy. Loza, rà be no manodidina azy. Ary aiza ny sasany? Oay, ry mipitika lavitra ry ny foana. Ah, aleo aloha handady haka an'io e. Ka ay, maty ahy e, marary ahy. Zay, zay, azoko ihany. Aleo aloha ny ambulance no antsoina. Ambulance aloha no antsoina voalohany. Aiza moa ny SOS? Allô? Allô? Zay. Ary aloha aloha hiantso an'i Dina. Allô? Allô Dina? Dina. Sedra, Sedra, fa misy inona? Accident lesy e, accident de accident lesy zay. Han? Sedra? Efa tamin'ity ny ambulance. Ah, jereo any amin'ny hopitaly zay. Na, nareo sisa e. Nareo sisa hoa. Sendra! Sendra! Za, za efatra mitady ho safotra reraka be ary Dina. Andriamanitro o, fa loza inona? Ravaka! Sedra, Sedra, ialahy irery sisa mahatsiaro tena a. Sanda sy Ravaka ao amin'ny réanimation daholo, tena mbola, mbola tena reraka e. Ah, Ranja, aiza Ranja? Io akaikin'ny lahy io izy e. Izy mbola tsy afaka miteny koa. Efa mba mahatsiaro ihany kosa anie izy aloha e. Dina. Ahoana letsy e? Tsy afaka mihetsika lesy ny tongotro havanana sy ny tanako havanana fa maninona? Ah, setra. Indrisy letsy e. Tapaka anie letsy ialahy e. Tapaka io. Ah, maninona? Shh, mangina e. Tapaka? Mihaino aho, maty koa ialahy. Efa mikarakara ny dokotera letsy e. Io Ranja fa efa mihamahazo aina kely koa. Very rà betsaka manko izy. Efa nampidirana rà sérum letsy izy a. Andraso aloha fa ohatry ny miantso ahy izany dokotera izany a. Ahoana dokotera? Iza? Ravaka sy Sanda? Andriamanitro ô! Potika be ny lohan'i Sanda. Tsisy hamantarana ny endriny intsony. Tena maty izy. Maty Sanda. Mamelà ny helony ianao Andriamanitro ô. Ary Ravaka, Ravaka, ny zandriko e. Manao hémorragie be Ravaka. Afaka ilay zaza tao an-kibony. Mbola tsy mahatsiaro tena foana izy. Andriamanitro ô. Tompo ô. Tena tsy mahamenatra ahy ny mandohalika eto afovoan'ny lalantsara eto, satria ianao no antsoiko, ary ny anaranao no omeko voninahitra e! Toy ny nataonao tao Getsemania, esory ity kapoaka mangidy ity fa tsy zakako, raha azo atao, nefa aoka ny sitraponao no tanteraka fa tsy ny ahy. Fa, fa aiza zany? Marary be ny tenako rehetra. Ay! Ato amin'ny hopitaly lesy tsika ry Ranja. Eh, Isedry ity akaikin'ny lahy ity fa tsy afaka mihetsika. Tapaka lesy ny tanako sy ny tongotra. Ah? Tsika ange tratra ny accident tamin'ny moto e. Eh, Tadidin'ny lahy le tany Ambatolampy. Ay! Aoka izay fa Zay vao tsaroako ity ary tena tsaroako koa le le nofiko. Nofin'ny lahy hoe ahoana ary ity? Niaraka tamin'le zokinay lahy efa maty aho dia nasainy niverina fa hoe misy adino mbola miandry ahy izy. Zany ve lesy ry Ranja? Ah, isaorana aloha Andriamanitra fa tsy maty fo aman'aina tsika e. Raha vao tafatsangana eto aho dia te hiova lesy a. Hivavaka. Nanao ahoana ny lisany? Hay nahatsiaro Ranja? Ah, Dina. Ahoana lesy e? Niverina lesy fa misy adino aho. Ah, maka aina tsara aloha e. Efa mahatsiaro ialahy? Efa afaka miteny? Mbola, mbola miandry anah lesy le zokiko a. Dina. Oay! Ranja, fa misy inona? Misy hazavana be ry zalahy. Hitanareo ve io e? Sedra, sedra. Tsia, tsy mahita an'izany izay ka. Tena tsara izy izany a, mahafinaritra be. Manao fety be ny aty. Ah? Ranja, Ranja, fa maninona lahy e? Oay! Midelira ve izy ry Dina? Io misy olona. Hitanareo ve? Aa, Sedra, tsy midelira izy fa tena mahita zavatra hafa tsy hitantsika mihitsy ka. Hay tena tsara fa fa izaho tsy mahalala anazy ka. Mamirapiratra ny endriny. Dina, io ngamba le Jesoa? Eny lesy Ranja, Ranja. Dina, Dina, ho faty ve Ranja? Manatona ahy izy. Ranja, Ranja, avereno lesy izao teniko izao a. Dia tonony amin'ny fo sy saina ary fanahy tony. Izao no averin'lah, Jesoa ô, manaiky Anao ho Tompo sy Mpamonjy aho. Jesoa manaiky Anao ho Tompo sy Mpamonjy aho. Mamindrà fo amiko dia vonjeo ny fanahiko. Mamindrà fo amiko dia vonjeo ny fanahiko. Amen. Amen. Tompo Jesoa, zay aho vao nahafantatra Anao. Mamelà ny heloko rehetra fa te ho voavonjy aho. Dina. Ahoana lesy e? Manolotra ny tanany ahy izy. Eny lesy Ranja. Voavonjy lesy ialahy. Sambatra ialahy Ranja. Sambatra ialahy hoa. Niova ny paoziny. Miakanjo fotsy mirebareba be. Manao fehikibo volamena be eo an-tratrany. Ny volony toy ny volon'ondry mangatsakatsaka. Ny masony toy ny lelafo. Ny tongony, ny tanany toy ny varahina manganohano. Tena ol ty Ranja, bokin'ny fanambarana lty zany toko voalohany a, andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo a. Inona izany ry Dina? Tenin'Andriamanitra ve? Fahitana lesy izany ry Sedra. Manonona ny anarako izy. Ranja, Ranja hozy izy. Andao hanaraka anà. Andao fa misy fifaliana lehibe ao an-danitra. Oay! Tena mazava be. Mamirapiratra avokoa izay jerena. Olona maro mifaly, anjely be da be. Izao ve ny lanitra? Eny lesy Ranja, izany ny lanitra izany ah. Tena fahagagana lehibe izao. Mahita ny lanitra Ranja. Dina! Ahoana lesy a? Manafatra letsy izy a! Tohizo ny lalana, aza miova, dia misaotra ny tenim-pamonjena e! Veloma e! Lasa izay! Misaotra Jesoa ô! Dina! Ahoana lesy? Dina hoa! Tena niatrana ny lohan'i Ralanja dia niakatra anie ny masony e! Tena izay no izy letsy ry Sedra! Tapitra lesy ny aina. Ah, maty ve, maty ve Ranja? Mandria am-piadanana lesy Ranja. Any am-paradisa indray lesy tsika mihaona. Ary aleo lesy akipiko ny masony. Andray marina. Dina, te hiova be aho. Inona no ataoko? Izao lesy ry Sedra, ireny efa natoroko an'lah rehetra ireny. Araho ny tenin'Andriamanitra dia mivavaha ary minoa. Aleo aho aloha hiantso dokotera e, dia hijery an-dravaka. Eny lesy a. Tiana, faly aho mahita anao. Ravaka, misaotra an'Andriamanitra fa avotra soamatsara ny ainao e. Ary aiza daholo? Aiza daholo? Ianao sy Sedra irery sisa e. I Sanda, i Sanda maty tsy tsaha-drano tany am-piaran-doza tany e. I Ranja indray vao maty vao eo. Eny hoa. Tsia a. Tandremo ny fahasalamanao fa mbola marefo a. Izay ravaka no anjarany e. Izay no anjarany e. Na izany aza e. Mampalahelo ihany. Ka tsisy azo atao e. Afaka koa ny zaza tato an-kiboko dokotera. Eh, eny ravaka. Mhm, ok izay aloha e. Andao hafindra efitra ianao e. Izay ny tenin'ny dokotera teo. Maika ho salama haingana fa hiasa anie tsika fa nahita asa ho antsika mianadahy koa aho e. Izany ve? Eny hoa. Dia efa tany an-tanàna koa ravaka. Efa salama tsara koa anie dada e. Ay, tsara izany. Dina, mifona a! Ravaka, tsisy hifonanao amiko. Andriamanitra hifonana haingana dia isaorana. Voavonjy Ranja, nandaitra ny tenin'ny Mpamonjeny e! Andraso fa azavaiko anao rehefa avy eo. Gasy Tantara Gasy. Nifarana teo. Teny Mpamonjena. Nosoratan'i Voanginirina Francia sy Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Ony. Niaraka tamin'i Faly. Rakoto. Sy Neige. Herilanto. Ary Bruno. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Olosoa sy Anjariliva no nanatontosa.